Nandrany andraiky ny manoloana ny krizy ara-politika amin'izao fotoana izao ihany koa ny avy eo amin'ny filakevitra fampiavanana malagasy na ny CFM. Anisan'izany ny fionan'izy ireo tamin'ireo hery velona rehetra eto amin'ny firenena tady bavao volaravoavy sy mamra samoely. Miantso amin'ny fitoniana ny filakevitra fampiavanana malagasy na ny CFM tao anatin'ny fanambarana izay navoaka ny androany, laza ihany koa ny filohan'ity antrim-panjakana ity fa mandray andraikitra anioana tamin'ireo hery velona eto amin'ny firenena ny teo anivon'ny CFM manoloana ny fifandirana politika eto amin'ny firenena. Mandray ny andraikitra manandrify azy ny CFM na ny conseil fampiavanana malagasy mifanatona amin'ireo hery velona rehetra, ireo tompon'andraikitra ara-panjakana, ireo mpiatsehatra ara-politika, fiaradia amin'ny fitondrana na ny mpanohitra, ireo ray aman-dreny toteny, ireo ray aman-dreny ara-panahy sy ara-drazana, fikambanana isam-paritra, mpandraharaha, fiarahamonim-pirenena. Ny fionana natao dia nahafahana ny fanakalo sy naka ny hevitr'izy ireo manoloana ny toedraharam-pirenena ankehitriny. Manainga antsika mpiraitanindrazana hanaja ny sotoavina sy ny fihavanana ka hampitsahatra avy hatrany ny fampiatsiana, ny fifampiatsiana, ny teny mandratra, ny fifanaratsiana, ny fampielezana tsaho amin'ny hainao manjery sy ireo tambazotra tserasera na avy amin'iza na avy amin'iza izany. Miantso antsika koa hampiseho hatrany ny fitoniana mba hitandronina ireo dingana ara-demokratika efa nidiavina ka hahay hakalesona amin'ireo lasa mba tsy hiverenana indray ao anatin'ny krizy izay tsy hahitany firenena na ny vahoaka malagasy tombontsoa velively. Oka sika malagasy ho sarim-piaro ny fihavanana. Ny CFM na ny conseil fampiavanana malagasy dia manohy hatrany ireo ezaka rehetra hisian'ny fitoniana eto amin'ny firenentsika. Ny teo anivon'ny CFM izay nanatanteraka fionana niaraka tamin'ny mpikambana amin'ny biraomaritry ny Antemerandolona tarihan'ny razafimahefa herimanana ny atoandro teo teny amin'ny lapana Nosikely.